Ho aiza tsika? Rehefa tsy azo iainana tsony ny tany fa maina, ho aiza tsika? Rehefa potika ny tontolo iainana alaivo sary an-tsaina hoe, ho aiza tsika? Atsipy ny teno amin'ny manam-panahy. Mifohaza. Mifohaza rahalahy satria maratra ny tany, miova ny toetr'andro noho ny ataon'ny olombelona ihany, mampamangy ny voninkazo, ny biby, ny rano, ny rivotra madio tamin'izany andro toa lasa angano. Angano sisa, manisa andro sisa, tic tac, tic tac, ny lera mandroso mampatsiahy fa efa ho lavo tsika, toy ny ala nidorana mangina lasa kila nanjary toa fanaka, ny tontolo kely sisa dia anaty fasana dia ho aiza ny zanatsika? Araka ny antontan'isa, 1250 ny ho faty isan-taona, manomboka ny taona 2030, 1250 lavo, hahita fahafatesana noho ny fiovan'ny toetr'andro, loza, sakafo tsy ampy, aretina, rivotra maloto, rano maloto manimba ny tenany ny olombelona dia mihevi-tena fa mandroso. Ianao, za, manana adidy eo anoloan'ny tantara, tsika no namotika ny tany tokony tsy hisy pentina, ny orinasa sy ny fiara manimba ny fahasalamana efa be loatra ny voka-dratsin'ny entona, raha tsy kohaka sery dia areti-maso fahasemporana miha-potika ny vatana raha zao no mitohy dia ho aiza tsika? Noho ny fiovan'ny toetr'andro, miha-miakatra ny ranomasina, mitsonika ny vongan-dranomandry, miha-mafana ny tany, mafana hatrany, mirongatra ny loza voajanahary, ny rivodoza sy ny tariny, potika ny trason'ny hopitaly, loza tsy roa aman-tany androany dia rahampitso. Ho aiza tsika? Fantatrao ve fa ny hafanana be loatra miteraka aretina? Maloto ny rivotra, olona 300 izao no voan'ny asthme, maloto ny rano, manjavona ny zavaboary, fantatrao ve ny isan'ny olona matin'ny paludisme? Potika hatramin'ny sakafo hanina dia ho aiza tsika? Fa tsika jamba sa mody tsy mahita ny hafanana be loatra na ny hatsiaka, ny trondro meritra, mivarika tsy hita, mikikika ny tontolo miantso vonjy. Mbola miady na rotika aza. Tsy tsika anefa ny namorona ny tany. Dia tsika indray ve ny hamotika azy? Ho aiza tsika? Rehefa tsisy intsony ny sakafo na dia toko iray, rehefa voatery hisaron-tava sy hifamono hanapoty-mofo iray, rehefa foana ny biby tsy maintsy harefo ny vatana hirongatra mety tsy ho voatsabo intsony ny valan'aretina tsy mety miafana. Iza no diso? Ianao. Dia za. Mifohaza. Tonga ny fotoanan'ny fanovana. Ndao hifandray tanana hanova ny zavatra ho amin'ny tsaratsara kokoa. Manomboka amin'ny asa hatramin'ny fisainana. Miova. Ny orinasa. Miova. Hamono am-potony ny loto. Hitady vahaolana hentitra hitazomana ny tontolo iainana ho manara-penitra. Arovy ny tontolo. Arovy ny fianakavianao. Ny fanao taloha ialana. Ho reharehan'ny zanaka aman-jafy hoe navidy tsika ary mendri-piderana. Mifohaza.